Aleloia. Ah, inona moa no resahako teo zany ah, ringana ny olona, ny oloko zany hozy ny tenin'Andriamanitra ary ny zava-miafina ho an'Andriamanitra ary ny zavatra révélé ho antsika zany, antsika zanany zany. Ah, misy zavatra zany ah, zavatra tsara fantarina zany ao anaty baiboly zany ah, alohan'ny manao zavatra zany. Ah, alohan'ny manao zavatra zany ah, rehefa manque de connaissance ah, mazava ho azy ah, mitonantonana isika. Au fait efa ela be aho te hanao an'ity zavatra ity fa bon zay angamba maha maha mety an'le izy a, ohatra hoe misy zavatra anankiray tena tiako hay! Misy an'ity koa ato zao, misy an'io zao androany tableau io fa misy note kely, mba misy zavatra tiako ambara amintsika efa ela zany izy ity, nisy moment niresahako amin'ny youtube a. Niteny aho hoe rehefa hanambady a, mila mahafantatra an'ity zavatra ity hoa fa tsy mety mantsy ilay izy raha tsy aseho amin'ny tableau certaines choses zany tsy afaka resahana mihitsy a, raha ohatra ka tsy aseho tableau zany. Iarahantsika mandinika eto ity zavatra ity. Alléluia! Omeko chiffre dia anjaranareo mandinika satria ity zavatra ity tsy mety raha tsy asiana tableau zany fa izy ity zany anisan'ny calcul efa resahako matetika amin'ny resaka fanambadiana. Tsy dia sara, tsy dia tsara soratra koa aho a. Bon, jerevinareo tsara zao io. Amin'io resaka chiffre nomena io zao a, raha ohatra ianao zany hanambady zany a, bah manino koa ty seza ty. Zany hoe ny olona tsiraidray zany a samy mi-porter chiffre numerique zany. Raha ohatra ka jerena resaka mathématique zany le izy zany. Bon, enao zany a rehefa vehivavy a, soit na lehilahy zany, ataontsika hoe ty zany vehivavy, zéro fois un de égale ino? Zéro. Raha ohatra ka lehilahy zany haka vady zany a, un fois zéro égale zéro zany. Qui fait io fanambadiana io no tena marina ange tsisy fruit mivoaka e, io fanambadiana io tsisy ninoninona mivoaka io satria maninona rehefa jerena le izy a, voilà. De imagineo amizay a rehefa bon iny zany a cas n'olona anakiray manambady zany de un fois un. Egal firy le izy? An. Io cas ty a, ty cas resahana ty a, olona anakiray manambady ny atao hoe ego le izy. Zany hoe le olona zany rehefa manambady a, manambady an'ny tenany ihany. C'est la même chose io a, tsisy zavatra anjary io tokantrano io satria maninona? Iza ny hitarika? Eto mantsy ny alalana hoe lehilahy faible sy vehivavy adala. Au fait, zavatra hivoaka mantsy an, un ihany fa io tsisy n'inon'inona. Ah, dia jerevinareo indray an, ka ny olona anankiray manambady an, ataontsika vehivavy sy lehilahy na vehivavy zany te hanambady be an, soit na lehilahy te hanambady be an, voilà. Dia égal firy io? Deux soit na deux fois un io. C'est la même chose bon ty deux moa ty zany. C'est la même chose io fanambadiana io tsy mandeha amin'ny laoniny io. Ataontsika zany a, misy olona anakiray zany a mi-porter chiffre six ary. Bon, lesy fa faty lesy fa hitanareo ihany fa za tsy zatra mampiasa tableau a, za fa zatra nampianarina ny tena marina. Dia ataontsika zany a, misy olona anakiray zany diplômé zany a, manana ba- mba manana bagage zany a, mi-porter chiffre six Dia jerevo, fois un, dia ça donne combien io? Au fait ça donne six ihany ilay izy. Io zany an natao hoe sensu zany raha ohatra ka. Misy zany ny aspirateur zany fanambadian'olona zany hitanareo aspirateur ohatran'ny éponge reny, aspirateur ohatran'ny inona moa zany aspirateur famafana trano e. Au fait ty le sisy mandeha ty nge ho vizaka ihany tratran'ity anakiray ity e, satria n'inon'inona ataon'ity au fait voaka sisy ihany io, satria ity anakiray ity soit na zéro zany io, io ange aspirateur e. Donc vizaka le tokantrano a tôt ou tard satria maninona? Tsy compatible le fanambadiana. De imagineo amizay, bon un zany ty teo ataontsika six zany ty a fois deux de lasa manome 12 zany iny. Donc zany a ty zany mba misy bagage kely fa jerevo tsara ange rehefa ataonao plus ty e, firy? Ça donne huit le izy. Ça donne huit. De imagineo amizay a, miteraka efatra le olona zany. Quatre de égale 12 ihany. Donc maninona? Rehefa tsy miteraka zareo a, mbola ça va le fiainana fa rehefa miteraka telo na efatra io a, au fait io resaka fanambadiana io ne calcul ohatran'izany izy io e, fa ny olona moa mieritreritra an'izy io hoe vitan'ny je t'aime mon amour chérie izy ity. Fa imagineo indray a, tokantran'olona anankiray a, ohatra hoe mitondra chiffre 12 fois 34 ohatra, de ça donne combien le izy? 408. Miteraha efatra io 400 io 34 sy plus 12 io raha ohatra ka atao plus eto a, égale je ne sais pas efatra ataontsika hoe plus 4 ohatra, ataontsika hoe 6. Fa io nge tsy vesatra amin'ny 408 mitondra zavatra anankiefatra e. Lasa 404 io. Donc hita zany a amin'io fanambadiana io zany a, rehefa diso calcul io zavatra io a, au fait ianao nge vizaka e, vizaka ianao fanambadiana, vizaka ianao mibaby zavatra anankiray satria manina mavesatra aminao io, vizaka ianao satria manina tsy ampy hery ianao. Bon, betsaka moa zavatra azo lazaina amin'izany zavatra zany fa izy io zany efa ela be zany tiako aseho antsika zany io resaka calcul mathématique kelikely. Mino an'izany nareo fa za faran'izay tsy mahay calcul, fa za mba mahay micalcul rehefa zavatra momba anahy. Na fantako zay vehivavy tokony mba ohatrohatran'izay hiaraka amiko fa io tsy vitany hoe tiako endrika amam-bika an-tarehy zay moa le izy. Raha ohatra hitsinareo raha ohatra ka tsy marina zay zavatra zay fa jerevonareo tsara io zavatra io. Io ny réalité ny fanambadiana tompoko. Rehefa ianao a manambady hoe chiffre anankiray a aspirateur, vizaka ianao. Au fait ny herinao nge sintominy e. Na hatramin'ny herinao sintominy, surtout ho an'ny lehilahy ohatra. Vehivavy a natao a aide. Zay nanambadiana. Raha ohatra zany a de za le lehilahy efa faible chiffre 0 na 1 na 2 après ianao mbola manambady 0 na chiffre 1, chiffre aspirateur zany. Raha ohatra ka 0 le izy ianao aspirena vizaka ianao, maty ao ianao. Maty ny herinao, lany ny herinao. Raha ohatra ka 1 fois 1, 1 fois 1 égale 1, raha ohatra ka samy miporter chiffre 1, aiza le fruit? Mitovy ianao tsy nanambady ihany. Eo amizay mantsy vao miasa le teny vazaha hoe, tsy haiko na fiteny ntaolo malagasy raha mba misy, sûr fa misy hoe vaut mieux d'être seul au lieu de mal accompagné. Tsy haiko miteny an'izany raha misy fomba fiteny malagasy fa raha ego anao a samy porteur ny chiffre 1 mifanambady, inona moa raha hivoaka zavatra eo? Aza adino fa mbola misy plus mantsy le 1. Raha ohatra aiza moa izy iny, raha ohatra jerevonareo tsara sao de diso vocation raha ty fa sao de tokony andena mathématique. Jerevonareo tsara zao. Io zany a 1 fois 1 égale 1 zany a, tadidio ange Un, mathématique nge tsy mijanona amin'ny fois fa mbola misy plus eto e! Eto. Ty sy ty nge mitambatra nge mbola hivoaka deux na quatre e! Soit na six. Arakaraka le zaza teraka anareo. De imagineo amizay le ego manambady ego plus zaza avoaka amizay. Iza nitondra le problème? Reflechis bien alohan'ny hanambady. Déjà le izy ego a, tsisy zavatra hivoaka amin'ny fanambadiana fa io a folo taona, 20 taona miodikodina, 30 taona miodikodina, vizaka enao ny tena marina amin'ilay fanambadiana fa tsisy zavatra mitranga, inona ny anton'izy io? Io tompoko ny réponse. Zay mahatonga an'izy hoe io fanambadiana io nge amin'ny fahendrena fa tsy vitan'ny hoe je t'aime mon amour chéri de dao hiteraka fa misy calcul raha ohatra ianao zany an mitondra chiffre 12 au moins mba chiffre anakiray mi-crée quelque chose le izy fois 34 ça donne 408 ampio efatra io fa io le 408 io nge miala efatra io fa io 400 nge tsy mitontona e mazaka io. Ce n'est qu'un exemple le izy. Mba azahoanareo en image hoe au fait izy io misy mathématique be izy io. Sinon mitotontona ny mitokongana ny fiainanao. Be da be zany zavatra zany an, nareo angamba tsy mila omena exemple amin'izany zavatra zany an satria maninona dyscalcul, bon iny resaka sombiny fotsiny iny an, mba azahoanareo en image an'ilay izy. Fa fampianarana fanambadiana ho'a raha atao isa resaka isan'andro zany angamba, Valo volana angamba je sais pas raha ampy zany satria il y a tellement quelque chose détail mila respecter nao fa tsy resaka fanambadiana moa zany a ny thème antsika androany fa nararaotiko fotsiny iny hoe efa ela be za te haneho an'iny zavatra iny hoe fomba fi-calculer-na fa betsaka ange ny olona mi-tromper e. Amin'ny fanambadiana hoe a rehefa mifankatia de zay fa zareo tsy mi-calcule ny zavatra ho avy donc lasa problème le izy plus tard satria ny charge ho avy, ny ankizy ho avy. Hum ohatra hoe enao ve efa bien eduqué ve enao pour eduquer tes enfants? Enao ve mahalala fomba? Enao ve mahay miaina ve? Enao ve misy an'izany hoe savoir vivre zany vis à vis an'olona? Sinon tu raha enao tsy manana an'izany, jerena ange zanakanao mal eduqué satria maninona? Tsisy education avy any ambony any. Ohatrohatran'izay io. Qui fait tsy vitan'ny je t'aime mon amour io fa na an'izany hoe au niveau caractère-ko ahoana, au niveau an'ny Ty ahoana? Sinon potika io satria maninona? Voilà le calcul mon ami! Aleloia! Aza anontaniana anah taiza nahalalako an'io fa fantako fotsiny. Aleloia! Deraina ny Tompo!